Faly tafara-dalana aminao indray mitsidika ny tokantranonao amin'izao alina izao tompokolahy sy tompokovavy, manatitra ny arahaba ary manasa anao am-panajana indray hanjohy ny fampahalam-baovao hatramin'ny farany. Ho santarintsika avy hatrany ao anatin'ny lafiny vaovao ara-politika mahakasika hatrany moa ny fanendrena ny praiminisitra ao anatin'ny governemanta vaovao, ary anisan'ny nahabe resaka moa ary nampifanolana ny mpanao politika hatrany ny fandikana ny andininy faha-54 ao amin'ny lalàm-panorenana mahakasika ny fanendrena ny praiminisitra lehiben'ny governemanta, izay ka nahatonga ny fangatahana fanazavana tao anivon'ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana. Nanome ny valin-teniny androany ary moa ity fitsarana ity. Ho arahantsika ny andinindininy mahakasika an'izay. Nambaran'ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana androany ny heviny momba ity andininy faha-54 ao amin'ny Lalàmpanorenana mahabe resaka ity. Nolazainy fa ny Filoham-pirenena no manendry ny Praiminisitra ary anjaran'ny Solombavambahoaka avy amin'ny antoko na vondron'antoko maro an'isa no manolotra izay anaran'ny Praiminisitra izay amin'ny Filoham-pirenena. Marihana fa ny Filohan'ny Filankevitra Ambony Tetezamita, Dolin Rasolosoa no nanao izao fangatahana fanazavana tamin'ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana izao momba ny fandikana ity andinin-dalàna ity. Ny andininy faha-72 amin'ny Lalàmpanorenana dia milaza fa tsy afaka mivadika vondrona politika ireo solombavambahoaka mandrindra ny fotoam-piasany fa tsy maintsy mijanona amin'ny vondrona izay nilatsahany ka nahalany azy. Io indray dia natao mba hisian'ny fahamarinan-toeran'ny Antenimierampirenena. Anisan'ny zava-baovao nentina ao anatin'ity Lalàmpanorenana ity ny momba ity fanendrena Praiminisitra ity ary nahabe resaka teny anivon'ny fiarahamonina. Nambaran'ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana fa amin'izao fotoana hiverenan'i Madagasikara ao anatin'ny rafitra manaraka ny Lalàmpanorenana izao dia tokony hanaja ny lalàna isika ka rariny sy hitsiny raha hitondrana fanazavana ny momba ny andininy faha-54 amin'ny Lalàmpanorenana.